Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana, manatona hatrany ny tendrony avaratry ny Nosy iny moa izany ilay tangoron-drahona niresahana hatrany amin'ny fiatombohan'ny herinandro, any amin'ny 1000 kilometatra mahery any izany avaratra atsinanan'ny Diego no misy azy io. Tombanana any amin'ny faramparan'ny herinandro any, mipetraka any avaratry ny Diego hatrany ny foibeny, fa ny rahona miaraka aminy kosa dia mety hanelingelina ny toetr'andro amin'iny tapany avaratry ny Nosy iray manontolo iny izany manomboka ny sabotsy any ho any. Ny ambiny kosa indray mbola hitantsika eto amin'ny sary eto ilay takovan-drahona nipetraka teto amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy, nitondra ny rotsak'orana tamin'ny ampovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny. Mbola mitohy izay ao anatin'ny 2 andro ao, fa manomboka ny zoma sy ny any amin'ny asabotsy ihany kosa indray dia efa tombanana mihalefy izay ary miverina maimaina ny andro izany ao anatin'izay. Ny maripana ihany koa manaraka an'izay, miakatra izany ny maripana ho an'ny ampovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana izay nahatsapana fidinana be nandritrin'izay 2 andro, 3 andro lasa izay. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso. Vao maraina dia misy ny orana tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty, mipaka hatraty amin'ny faritry ny Nosy aty. Mahazo an'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Sofia sy ny any amin'ny tapany atsimon'ny faritry Diana any izany, ny faritra ny Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i-Mania, Itasy, Bongolava ary Betsiboka kosa indray. Mandrahona ny andro izany vao maraina, ny ambiny moa izany maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny ampitso tolakandro, mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty. Mahazo an'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro, any ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinakaratra ary ny any Amoron'i Mania. Mety mahazo ihany koa ny tendrony atsinanan'ny faritry ny Haute Matsiatra any moa izany. Ny ilany andrefana mbola saika maimaina ny andro amin'ny ankapobeny, fa ny aty amin'ny faritry Sofia sy Diana dia mitohy hatrany ihany koa ny orana izany ho an'ny rahampitso izay. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny rahampitso izay dia misy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty moa izany. Ny aty amin'ny ilany andrefana kosa indray tsy dia misy fiovana firy, 33 degré ny ambony indrindra. Ho an'ny andron'ny zoma, mitohy hatrany ny orana, indrindra ho an'ny takariva moa izany, raha ny aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy iray manontolo sy ny ilany atsinanana iny. Mihazo ny orana tandrifindrahona malefaka ihany koa ny alina ho an'ny aty amin'ny faritry ny Analamanga sy ny aty amin'ny faritry ny Bongolava ary any Betsiboka any izany mety miaina an'izay orana tandrifindrahona mahalana izay. Ny maripana antsika ho an'ny andron'ny zoma dia misy fiakarana tsikelikely hatrany ny maripana, miakatra hatrany amin'ny 27 ny afovoan-tany, any aty amin'ny ilany atsinanana ihany koa tafiakatra hatrany amin'ny 28 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ny andron'ny asabotsy no hamaranantsika azy dia manomboka miverina maimaina ny andro amin'ny ankapobeny, ankoatra ny aty amin'ny tendrony avaratry ny Nosy, satria dia tombanana efa tonga aty izany ilay tangoron-drahona niresahana teo aloha teo izany. Ny aty amin'ny faritry ny Melaky sy ny ilany andrefan'ny Bongolava iny no mety misy orana tandrifi-drahona kely izany ho an'ny takariva. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra sy ny ilany atsinanan'i Amoron'i Mania. Ny ambiny moa izany miverina maimaina amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny asabotsy izay, miakatra hatrany, tafiakatra any amin'ny 28 ny any Fianarantsoa sy Vakinakaratra raha ny ampovoan-tany. Ny ilany atsinanana kosa indray miakatra 28, 29 degré Celsius. Ny any andrefana hatrany moa izany no mafana indrindra mandritry ny 3 andro ho avy. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.